Salama daholo tsika rehetra rehetra, tonga soa tanatin'ity vidéo vaovao be anankiray ity miaraka amin'ny chéri Jean-Yves Beaumartin. Ny zavatra kely natsikaritra tamin'ny zavatra rehetra nalefanareo, lazainareo fa hoe olona milongolongo be, milongolongo be hono ty, de miavonavona be. De androany no porofoko aminareo hoe sady tsy milongolongo izy no tsy miavonavona, satria anaovantsika expérience ty tarehan'ny bogosy kely ity. Atao manja be. Hitanareo io maquillage io? Io maquillage io ataoko eo tarehany. Azafady. Ekena sa tsy ekena? Fa anaovantsika soin, zany hoe anao rituel hoe inona avy ny zavatra ataoko amin'ny tarehy zany a, plutôt style life zany ity vidéo androany ity a. Mitenena rere mannequin, mannequin. Hoporofoko aminareo hoe tsy ny vehivavy irery ihany no afaka mikarakara tarehy, satria ataoko hoe teo amin'ny tapatapa-volana teo angamba antsika izay no nanao soin du visage, dia izay soin du visage izay satria somary bebe hono izy ity teo aloha teo. Tsy hitako izay tenenina hatreto aloha. Ny mpiara-miasa amintsika anatin'ity vidéo ity dia ny Charbon, izay niara-dalana taminay tao anatin'izay tapa-bolana izay, tao anatin'izay expérience izay. Izay no nampatonga an'izy ity ohatran'ny mba mamirapiratra ohatr'ity, sy ohatran'ny mba olombelona izy ity. Kaloha teny zanaka fa tsy vaovao kosa. Dingana voalohany alohan'ny hahatongavantsika ao anatin'ny make-up aloha dia ka hikarakara hanadiodio an'ity tarehy ity. Ny hanombohantsika anazy dia sasaintsika aloha ny tarehy amin'ity. Alohan'ny hanombohana an'ity vidéo ity zany a, ity vidéo Efa ity. nanomboka efa ela be ilay vidéo, Ah, ianao tsy te hiteny amizay a. hiresaka. Ah, efa tsara miresaka. Mamela ny heloko ry zalahy. Kobay androany fa mbola bandy be ihany aho. Ao atao manja. Manambavaka. Azafady, atao manja kely. Ndry manao mannequin fotsiny androany. Ay, izaho marina no mety. Amin'ny maha charbon azy dia somary maintimainty izay ny ahitana an'izy ity. Tokony misy manao massage ny tongotra. Ny massage fa tsy. Anatin'le contrat nge zany e. Oay le nickel. Ty rangahy ty nge raha reto ka tena andoavam-bola anao an'ity zavatra ity e. Misy zavatra karaha toy io mihitsy eo amin'ny fiainana. Vadinao Jean mba miangavy anao avy enao ho maquilleko. Potika no avy e. Efa nanomboka tamin'ny fotoana nitenenako ndry andry ny potika virilité andry. Vita massage an. Zay moa tsy hoe massage? Tsara zany raha manambady ry zalahy maka vady de sipa manao massage. Ry mpanao massage a. Fa tsisy finition a. Atao somary milonalona kely elaela atao fotsiny le izy. Ve zany zao sa de aty amin'ny spa. Tokony asorina ange ity volombava ity e. De asorina koa volomaso. Ah! Maloto ihany ny tarehin-dramose. Sa zay? Manambola ny andreny mety madio a. Za manao démaquillage foana, démaquillage foana isan-kalina azafady e. Tsy haiko aloha e. Sietra ry zalahy vonjeo a. Rehefa voadio tsara, voakobana tsara ny tarehy a, hitanareo amin'izao, inona tsy hitanareo amin'izao fa za aloha mahita. Ndry manao anazy a. Mampiasà charbon dia ho Tsara. Charbonné foana ianao. Tsy voatery isan'andro isan'andro ianao no manasa tarehy a, ny manao soin, ohatra hoe ny anah zao a ataoko mielanelana isaky ny 2 andro eo aho mba manao an'le charbon. Hitako ndry ny ratsy be. Hein! Ampiasana isan'andro. Amin'ilay partie mahafinaritra anah koa malefaka kely ny tarehiny. Nge Jess fa. Hay fanamarihana kely fotsiny amin'ilay charbon, le savony charbon teo. Misy karazany anankiroa izy a, misy an'ilay hoe amin'ilay fonony araka ilay hitanareo ireo a, misy izy hoe vita amin'ilay bétel, zavamaniry. Fa nefa tandreo eo ny nametraka Eto ataoko hoe, apetraka ny eo. ataoko hoe, Eo dia efa anankiray. eto ny ataoko. Eo to indray. Izahay no manao montage an'io. Eto ny kidoro eo, dilo a. Eto indray taiza indray? Eto. Eto. Taiza indray? Eto. Anankiroa nge izy indray e. Ray eto amin-dry dia ray eto aminay. D'accord. Dia amin'ilay feuille de bétel no tsara ampiasaina amin'ny tarehy. Gingembre fandroiny fa azonareo androana foana fa manjary mora lalina izy raha ohatra hoe tonga dia androinao foana ilay atao amin'ny tarehy. Gingembre moa aphrodisiaque? Any foana koa ny sain'ity rahalahy ity. Tsy tokony ho an'ny lehilahy ve ilay gingembre dia ilay iray an'ny vehivavy? Ataontsika ny tuto a. Inona iny? Base fotsiny ity. Base ny alika. Base kely a. Fa tsy contact direct be. Aza fotsiny ary ny tarehy an'ity dia tsara be. Manko zay. Mazotra amin'ny lehilahy hono mora tsara e. Oa nareo lehilahy. Fomba ny lehilahy tsy manam-bola miafiafy e. Fa tsy tamana be hoe aza matory. Tongotsika. Ah, aza mikoritra! Tsy haiko nandritra ny 2 taona angamba no mba niangavy anao zao ianao maquilleko tsy nety izy. Tokony mihira hira mampalahelo aho zao zao. Aza miforitra ny fravis maome dadanareo. Hira ny Titanic iny. Fa ny volomasonao amizay ro mba milamindamina ihany. Oh kartiva le. Aza mijery tokana. Hein? Aza mijery tatra. Le Aza manambady olona mpanao maquillage ry zalahy fa tay a! Potika ny hoavintsika re. Ataoko ohatran'ireo sary ireny. Ah tsy mijery fitaratra moa ndry. Dia hiditra amin'ny. Raisina eo tony ireto zavatra tanisaina amin'izay ireto fa iza mbola manao manjamanja. Asiana vovoka ve? Asiana vovo-paty. Apirataka apira. Choco choco bokoro. Baka shekere kotoko pakare kore pre kore kore che. Sitrany, sitrany, sitrany. Miala le izy. Iza anaranao? Tamin'ny zavatra tena mahafinaritra anah amin'izay ny fard à paupières. Ko mitovy amin'ny anah ny maquillage-ndry. Ao mikipy. Ahendry ihany ary ity asiana maquillage. Manja kely ihany ndry raha ndry ny sipa a. Ohatran'ilay baolina. Avy nanao didy tsirety angaha tao. Ohatran'ny tamin'ity oroko ity voa, borne mihitsy ny maso. Misy soratra hoe karaha an'izay taminay hoe vilan'orona be. Todika kely aty ndry e. Du coup lava be. Ohatran'ilay sipa lava be. Tsy ny vatako ihany lava fa ny voloko. Za koa dia ampy an'ity. Zavatra hafa ny anatao saika. Andry be ride be a. Andry. Talenta, regarde ce qu'on fait à papa. Ma chérie, maman me tue avec ses maquillages. Fikafika fa ohatr'izao rehefa ilay misy an'iny dépasse be ohatran'izao hoe tsy eto an. Ny anah maka démaquillant fotsiny aho dia fafako. Il est belle papa. Maintenant on est face. Oui. Dia hiditra amin'ny fond de teint amin'izay tsika. Papa il va ressembler à une princesse. Tsy à l'aise be Talenta. Mandreraka be manisy maquillage an'ilay olona misy volombava. À l'aise moka? Gaga an'ireo mitarika be ohatran'ny inona. Ny savony sary beauté mety amintsika indrindra. Zay ray! Zay ray! Ay, ay tamin'ny natex moa izy. Ora natex, tena kopy amin'ilay izy. Tsy amin'ny tournage lava kay, amin'ny tournage koa izy bainina. Zay atao vlog reo dia efa tadio zay a. Hiatsy misikotra tain'orona. Asiana dessert. Osa. Karaha tsy mbola vita kokoa. Mitsaka kely. Mitsaka. Ah, ça pas dégueulasse. Chérie ah. Ala orona be koa ndry a. Izay no mampamartin anahy. Tsy manaiky mihitsy izy vazaha. Dia orona an'io vilana be. Tokony asiana fossile zao. Eny e. Aza tany mbola tsy mahery mbola tsisy. Asiana inona koa? Miratra kely chérie. Ah, iny iny iny. Misy kama ko maty misy jeso. Wakaloha. Lafime zany a. I ramose no saiko miratra dia ilay vehivavy atsy amin'ilay mpaka caméra atsy indray miratra amin'ny masony izy aloha tsy hoe alaina. Jereo latsaka ny ranomasony. Oh, allez, concentration. Je suis femme. Zay tena mila poudre maty ao mangirangirana ohatran'ireny pelipelika ke ty olona atao maquillage. Tena. Dia ohatra hoe dark drag queen reny. Ohatran'ny hoe from zany tena. Savony charbon mamy zao azo anodiovana beauty blender. Andriamanitra ry. Efa azo eritreritra. Tsotra makorelina ve zany? Andriamanitra le lika maty. Tandre le vavy le 60 ans le. Le tsy anaiky reny. Jereo tsara raha misy vehivavy 70 ans dia miteny be izy hoe maninona izay 70 ans. Ho an'ilay vehivavy 28 ans ohatran'Andriano tsara. Maninona koa izay vehivavy 28 ans? Dia maquillage amin'ity le ve? Ah, andraso aloha. Mbola izaho ve mbola vao maka fety dia maquillana sahady. Izao no entinao handeha any amin'ny anona any? Oui. Any Androndrotsoa any avy eo? Dia tsy. Tsy massage anay ve atao fa maquillage dia mba mi-s'adapte enao amin'ilay maquilleuse e. Raha hitanareo ireny mpanao maquillage ireny rehefa sady mipelipelika dia satiny ireny hanao an'izao. Ohatra ty tsara. Fa izany hoe tsy afaka atao satria mandoa vola ilay olona. Ho anareo mpivarotra maquillage, enjehan'ny lalàna nareo, i mandany fotoana tamin'ny maquillage ny vehivavy aminay, tokony hiasa hitady vola dia lasa maquillage. Asiako baoma kely aloha mihoatra ny rirany dia amin'izay malefadefaka kely. Asiana lalan-kivy be indray efa ilay zavatra efa mba namainina teo. Tranaikely firy ny tarehiny? Tsy mipelipelika asiana an'ity a. Vavakolonareo koa aza miseho e. Aza mipelipelika rangahy fa. Andry be molotra be. Safletaka be zao mitsoda amin-dry ity. Tsy haiko aloha. Mandalo lokomena. Be surface de réparation be ilay olona. Mijery kely fa. Aoka aloha rehefa avy eo ndry vao mijery. Fa ela be. Aoka aloha ry kia. Ndry hoe tsy te ho manja e. Non. Asiana highlighter kely. Azafady. Tu es très dégueulasse. Efa mba manao maquillage dia mba comporte toi fille misy maquillage. Betsaka loatra le maquillage dia mivoaka tamin'iny. Ah, to firy ty. Ndre tonga kosa ny pomelle zany. Aza mitraka be hoe ndrivandry ah. Be farak'izay. Mais je m'appelle Yves. Aza dia miavoavy ianao ry Yves. Mamaraparana kitsika. C'est maraparana ve? Ao ah, tsy mihetsika tsika. Miendry tsara. Miratra kely. Kely fotsiny fa tsy miratra mivaravaratra kely. Taverina indray ve? Oh, dia maditra reky raha tsy averiko iray manontolo io. Zany indray efa roambavy. Ami moko. Jereo papa e. Matahotra be zaza ty. Izy ry mo. Ay, lava be ny volomasony. Mandray be le mascara. Zaho aneritreritra hoe massage facial le izy. Ah, keso nefa raha le izy. Ady lany fotoana, tonga andeha hikotrana. Courage. Tsy fitiavam-bady zao kobaina raha zao. Massage aneritreriko zao nefa raha zao. Setra lah. Satria tsika nanaraka ny tuto iny hatramin'ny farany tsy dia tena explique satria ny tena tsy dia tena hoe mpanao maquillage fa efa ela be ihany nanofy azy zao. Zay izy vao tanteraka. Aloha dia maquille-ntsika kely aloha. Zay ah. Zay. Na sao dia hoe tamana be ndry hoe tsara. Any antena fa tsy ma. Hoe zao no. Any. Satria nareo nanaraka ty vidéo ty a, ty mba kely anao ihany aloha. Ty zany a, ny anarany a dia savony charbon rehefa tonga any amin'ny épicerie. Hita any amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anareo fa raha sendra tena tsy mahita nareo nefa mitady a, indrindra ho anareo misy tache ho an'ny tarehy a, ohatry ny iva taloha izay nanampiasana an'ity a. Amin'ny tsena maitso tsara lalàna no tena ahitana anazy a. 1300 izy raha ohatra hoe hividy anazy aty amin'ny épicerie ianareo raha sendra tena tsy mahita. Zaho zao ty ny fampiasako fanasako tarehy satria le za le be maquillage kely dia mba manao soin le tarehy. Izay ny teneniko hoe zao foana ny soin-ko rehefa avy manao maquillage dia ezahako. Le maso aloha tsara. Ouais. Ka izy afaka tsara izy amin'ny tena. Le am'le volomaso le anatiny le. Le ty. Le ao anatiny. Tena mandaitra mihitsy le charbon miditra anaty masoko le charbon mangirifiry be. Tena tsara le charbon zany madame. Zay misaotra antsika rehetrarehetra nanaraka an'ity vidéo kely vinaninanina sy voamarika. Misaotra anao nanatanteraka ny nofo. Ianao nisy olona voalohany madame ihany tsy nahafinaritra iny maquillage androany. Aingany mba ho toy izay maquillage-tsika izay. Aza simbaina maquillage na izany ary. Mametraka mandra-piana mandra-pitava antsika rehetra indray zarao vidéo raha mahafinaritra anareo a vidio. Aiza le charbon teo absolument. Vidio ny savony charbon ho antsika ikojakoja ny ara-tarehy a. Manitra tsara mihitsy le izy a. Tady le biby anankiray le izy. Fofony ery. Tsara ny fofony ery ary tsy ampiasampiasana ny zavatra hafa ty riva. Bye bye.